Faly magnano mbola tsara antsika jiaby inanandray izay tonga ito miarahaba antsika zegny. Fiadanan'ny tompo ho aminao sy ny ankohonanao aranapaka amin'ny fiainagnanao zegny. Voninahitra ho an'Andriamanitra nafahako hitondra ny tenin'Andriamanitra eto ampanetretegna hitondrasako zegny. Kanefa ny raha ataontsika ty zegny raha mahakasika Andriamanitra. Ary raha misy raha ataontsika zegny mahakasika Andriamanitra tsy maintsy teninazy raha ampiasaintsika ary ampiarantsika eto zegny. Ary teninazy mivôlagna fô na ino raha ataonandre ataova amin'ny agnarako. Ka aloha zegny atsika ametraka izegny teninazy zegny amin'ny agnarananazy. Fotony zay raha ataonareo izy ataova amin'ny agnarako. Ka amin'izao fotoana izao zegny atsika ivavaka maloha aloka tegna hitandrignesantsika izay tenin'Andriamanitra zay ambara eto niany teo zegny. Iaraka ivavaka atsika. Raha azo atao zegny akipinao hely masonao. Fotoagna fohy fa za ivavaka eto dia avy eo afaka manondray ny rahanao zegny anao. Rehefa agnatin'ny manao raha zegny na zegny afaka mangala plasy tsara mitandrigny ny tenin'Andriamanitra zay ambara eto zegny. Aloha zegny atsika ivavaka. Misaotra anao zay ry Andriamanitra ambony. Anao Tompo ny antony ivorianay eto ivavaka indrindra hitandrigny ny teninao. Apetrakanay ampelatangnanao zay raha jiaby ataonay. Raha ivôlagna zany any dia magneky solombavanao Tompo. Sokafo vavanahy. Mangataka aminao za ampitenena vavanahy lelanahy sokafa Tompo. Anao ny angaviko io ampiteny za eto niany teo. Mbô tsy tenin'inona za eto fa anao tegna teninao ary tegna tiana avy aminao ny ambara eto amin'ity fotoana androany ity. Za raha fitaovagna fô anao ny tavandreko hiaraka aminahy eto. Ary apetrako feno ampelatangnanao zay tena lefa eto niany teo Jesosy. Tsy hitondra ratra ho an'ny mpitandrigny na alahelo na fanafitohinana Tompo fa tegna hitondra fiadanana, hitondra famelombelomagna ilay resy, hitondra fahatanjagna ho an'ilay kivikivy, hitondra fifaliana ho an'izay malahelo, hitondra famonjena ho an'izay very. Ary apetrako feno ampelatangnanao zegny Andriamanitra mbô tegna anao hiaraka amin'izegny teny zegny niany ty. Hiditra agnatin'ny fony tsaraikaraiky, amelabelatra, ampafantatra fa tegna hafa fô marigny ny mitandrigny ny teny avy aminao. Raha ny teny maha-olombelogno Tompo matetika mandiso fanantenagna ary matetika mandratra mampalahelo. Fa ny teninao, ny teny mitondra famelombelomagna agnatin'ny fagnanay na ny taolagnanay ny egninay mahazo azy. Ka tanterahany fiainagnanay tsaraikaraiky aby raha jiaby zegny Tompo niany teo. Ny teninao itenenigny eto, volagny eto, anao hikasiky ny tsaraikaraiky. Ary tegna ahery zay mahery teny ty ambadiky ary gnesan'ny teninao eto amin'ity niany ty. Ary angatahagna aminao Tompo zay jiaby mitandrigny ny teninao niany, mbô tegna ho mpitandrigny mpankatota tô ary ampiarinay amin'ny fiainagnanay amin'ny lafiny rehetra andavanandra Tompo teny zegny niany teo. Ho voninahitra deo anao rery ihany. Misaotra Jesosy nafahako nivavaka teto amin'ny agnaranao Jesosy mahery nagnanaovako zegny vavaka zegny. Amen. Resarin'ny baibolinao aloha zahantsika tamin'ny Jauna 1:10 andininy fa andininy voalohany. Jauna 1:10 andininy voalohany. Vakiko amin'ny agnaran'i Jesosy. Ny nananganan'i Jesosy an'i Lazarosy tamin'ny maty. Ary nisy lehilahy anankiray narary dia Lazarosy avy any Betania, tanànan'i Maria sy Marty rahavaviny. Maria dia ilay nanositra ny Tompo tamin'ny menaka manitra sy
namoako ny tongony tamin'ny volondohany, ary Lazarosy anadahiny no narary. Ary izy ny rahavavy dia naniraka tany amin' Jesosy nanao hoe: Tompoko, indro marary ilay tianao e. Ary rehefa reny Jesosy zegny dia hoy izy: tsy ho fahafatesana no anton'izegny aretigny zegny, fa ny ampisehoany ny voninahitr'Andriamanitra mba ankalazana ny anaran'Andriamanitra. Anjaopitra amin'izay tsika ary amina 30 anjaopatra agny tsika vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Maria rehefa tonga teo amin'ny izay nitoeran'i Jesosy ka nahita azy dia niankoko teo amin'ny tongony ka nanao taminy hoe: Tompoko, raha te anao dia tsy naty ny anadahako. Ary Jesosy no nahita azy nitomagny sy ny jiosy izay niaraka taminy nitomagny koa dia vonto ny fanahiny ka torakovitra izy. Haroa izy: aiza moa no nandevenanareo azy? Dia hoy izy ireo taminy: Tompoko, andeha izaha Jesosy nitomagny. Dia hoy jiosy: akory tia be ny fitiavana azy. Fa hoy ny sanany: moa tsy hain'ilay hity izay nampahiratra ny masony n'ilay jamba va? Ny manao izay tsy ho nahafaty andralehilahy ity. Dia vonto indray ny fanahin Jesosy ka nakeo amin'ny fasana izy ary zohy izany, sady nisy vato narindriny teo. Hoy Jesosy: esory ny vato. Hoy Marta, anabavin'ny maty taminy: Tompoko, membo izao, efa efarana izay. Hoy Jesosy taminy: tsy voalazako va? Fa raha ino anao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Dia nesoriny ny vato. Teto ry havako aby ny tenin'Andriamanitra nitandrinisantsika nivakiantsika teo. Misy olo telo mianadahy. Za mahita i olo telo mianadahy ty zegny olo efa mpifanerasera tsara amin'i Jesosy. Avake mpanompon'Andriamanitra zarety, efa nanompo Andriamanitra, efa manompo Jesosy. Safady. Ka ireo telo ty zegny nisy fotoana nofotro baka atsika mahay marary. Narary amin'izay zegny anadahandreo ty. I Lazarosy narary. Kanefa ndraiky ry havako aby, tamin'ny fotoanan'izy io zegny i Jesosy tagnatin'ny tany, tsy tamin'ny toerana nisy ireo ty, fa tantany hafa. Ka ireo kafa tany igny zegny dia nandeha nampitondra teny tamin'i Jesosy fa marary i anadahany i Lazarosy zegny volagna aminazy agny. Avake volagna aminazy narary ilay ty ianao. I Lazarosy ty zegny hatramin'izay mety fampifanerasera tamin'i Jesosy ary tiany Jesosy. Tsara fifandraisana amin'i Jesosy zegny i Lazarosy ty. Ka rehefa naregny zigny Jesosy direct nivolagna fa tsy fahafatesana hoy izy ny mahatonga aretigny zegny fa fanehoana voninahitr'Andriamanitra. Nitsabony fo asanazy, kanefa rehefa vita i asan'ny tsabony Jesosy tantany hafa, niazakazaka izy nimpody andeha hiatriky ilay aretigny i olo tiany ty dia ianadahany ery Maria ndraiky Marta zegny. Ka rehefa loso tany zegny ireo, nimpody Jesosy nimpody avy tany, afa niazakazaka edy Maria: anao ka teo tsy naty anadahako hoy izy. Fa efa naty izy ke, efa tsisy raha azo atao eky. Fa ery Maria ndraiky Marta zegny nihevitra fa eraka ny marary mahivana fô zegny vitan'Andriamanitra, vitan'i Jesosy. Kanjo i Jesosy mavita manangana ny maty. Azotsika. Ka teto rehefa niazakazaka Maria nagnaton'i Jesosy: natiko ny anadahako, anao ka teo tsy naty izy igny. Ka agnatin'izy mivolagna izy igny mitomagny ary ilay jiosy niaraka taminazy nalahelo nitomagny. Rehefa nahita izy igny Jesosy nakasiky foanazy. Nitomagny ka Jesosy nalahelo fotony
olo tiany ilenaty. Ka rehefa tambadika izigny ry havako aby, rehefa ritan Jesosy tegna nalahelo izy nahita io laby ty marindraky raha vaviny ty nitomagny. Aboazaho izy tany misy nandivenin'andry azy. Eza tany nandivenin'andry azy indesany ra. Izy ireo edika nanakany. Azala, efa maty koa izy zay atao akory fa mahimbo izy zay. Fa Jesosy nivolagna eza nandivenin'andry azy. Izy efa maty, efa mantsy. Nampodiny Jesosy narerevy tao amin'izay. Tsy fa voalazako vao izy fa izy ka ino anao ho hitanao voninahitr'Andriamanitra. De losy tagny nalagna ny vato isaoragna ny tompo nitsangana i Lazarosy. Hitatsika rahavavy isany, anadà isany, zay mitandreny ty tenin'Andriamanitra ty. Jesosy zegny amin'olo araiky zay tsara fifandraisana aminazy na tiany na ino raha mety misy amin'ny fiainan'olo araiky zay tiany Jesosy dia mahavita moronany agnanovany. Tsy hoe amoronany fa agnanovany raha impossible au possible. Teto zao tsy nagnantegna feky marindraky Marty mbola velogna anadandro. Fa vitan Jesosy nagnano zegny fotony tiany iro. Tiany. Dila tiany feky. Ka ny olo araiky rehefa raiky pity amin'ny Jesosy na tegna tsara fifandraisana tsara amin'ny Jesosy ry havako aby, na ino raha mety misy mitranga agnatin'ny fiainan'olo araiky karaha zegny dia mahavita magnano raha impossible Jesosy. Mahavita mampitsangana raha efa maty amin'ny fiainan'olo araiky, efa tegna tsara fifandraisana amin'ny Jesosy. Teto maloha pirofo maventy raha zegny, teto amin'ity tenin'Andriamanitra nivakiantsika teo igny. Hitatsika fa tegna rano maha-olombelogna edy maloha efa tsy nagnantegna ke ho isy maty efa efatr'andra, hoy foha ndraiky ho velogno. Tsisy raha zegny. Na olo fontena ohatra ke mandeha magnatogno hoe favoazana karaha igny, izy ka afaka 2 andra 3 andra nofo tanerorogno mariny io, efa tsisy nofinofotron-draha na zegny hozakozatra tokony mbala ho velogno agnato fa efa tegna mantsigny, tsy digninao idokany ilanazy io. Fa tamin'ity fotoagna ity efa dépasse le normal, efa nihoatra ny surnormal mitsy le raha nisy. Efa tegna le raha tsy possible. Fa vitan'i Jesosy zegny nampitsangany Lazarosy. Karaha zegny ataon'i Jesosy amin'olo araiky izy ka fa tegna le mamy fifandraisana aminazy. Tsara fifandraisana ary indrindra tiany. Ary matetiky atsika olombelogno fo amin'ny zanakantsika le koatra. Zanakatsika ka fa nametry zanakansika ohatra 3 na 4 ireo tsy maintsy araiky le tegna mazoto na tegna tsara koragna aminao fo ny matetika azon'ny vavanao matetiky. Ary matetiky na anao mandeha bazary ka fa mahita raha tianao tsaratsara, afy le tegna mazoto avake le tegna tsara koragna le tsy maditra aminao fo izy igny vanganao raha. Fa ka le maditra, anao maditry be ho anao aby, anao tsy tia vangara aminazy fotony maditry tsy mitandregny raha volagninao, avake tsy magnaraka le raha volagninao zegny zanakanao amizigny. Fa karaha zegny ka zegny Andriamanitra amintsika, Jesosy amintsika. Atsika ka tegna tsara fifandraisana aminazy, mamy fifandraisana aminazy, azo manota, azo mangalatra, azo mijangajanga, ary avake ka manana fotoagna be hikoragnana aminazy, ifandraisana aminazy, olo tiagna karaha zegny. Hitanao fo zay raha misy amin'ny fiainagnanao, mangorohoro izy mandeha magnatanteraka le raha tokony ataony amin'ny fiainagnanao. Hitanao fo kaboka, tsika mbala izaho tenin'Andriamanitra amin'ny Genesis. Mahavita tsy mampandro olo andra-haligny Andriamanitra izy ka fa tiany voninahitry nazy amin'olo le tia izy. Aleva ologno baka. Tamin'ny zahantsika, aloha zahantsika, Genesis araka amby 3:30 fa
12. Tsy nambelan'ny tafandrimandry Farao, maventy Farao zagny, mpanjaka feky. Tsy ambelan'ny tafandrimandry. Izy ka fa neo ny voninahitry nazy amin'ny zanan'Andriamanitra. Genesisy 41 andininy 12. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ka hatramin'ny 730 makeko azy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Josefa dia namaly ny Farao ka nanao hoe tsy ahy izany. Andriamanitra no ilaza izay valiny iadanan'ny Farao. Ary hoy Farao tamin'i Josefa, fa indro nitsangana teo amorony Neily aho, koa indreo nisy omby vavy fito matavy sady tsara tarehy niakatra avy teo Neily, ary nihinana tety amin'ny zafady mipodiko ndraiky amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Josefa dia namaly any Farao ka nanao hoe tsy ahy izany, Andriamanitra no ilaza izay valiny iadanan'ny Farao. Ary hoy Farao tamin'ny Josefa, Josefa, nofiko ka fa indro ono nitsangana teo amorony Neily aho, koa indro nisy omby vavy fito matavy sady tsara tarehy niakatra avy teo Neily, ary nihinana teny amin'ny bararata ireny. Ary indreo nisy omby vavy fito hafa koa niakatra nanaraka ireny, miozahoza sady ratsy tarehy indrindra no mahia, ka tsy mbola hitako izay ratsy toy izany teto amin'ny tany Ezipta rehetra. Ary ireo omby vavy fito mahia sady ratsy tarehy dia nihinana ireo omby vavy fito matavy izay nialoha azy. Ary rehefa nihinana azy izy dia tsy fantatra akory fa efa mbieo ankibony ireny, fa mbola ratsy tarehy tahaka ny tamin'ny fahiny ihany izy, dia nahatsiaro aho. Ary hitako tamin'ny nofiky indray ka indreo nisy salohim-bary fito iseho tamin'ny taony iray, sady vokatra no tsara. Ary indreo kosa nisy salohim-bary fito sady malazo no maivamboa amin'ny rivotra avy any antsinanana, niseho nanaraka ireny. Ary ny salohim-bary maivamboa dia nitelina sy salohim-bary fito vokatra. Ary nolazaiko tamin'ny omby asy izany, nefa tsy nisy nahalaza ny heviny tamiko. Ary hoy Josefa tamin'ny Farao, ny nofin'ny Farao dia iray ihany, izay efa ataon'Andriamanitra no nambarany tamin'ny Farao. Ny omby vavy fito tsara tarehy dia 7 taona, ary ny salohim-bary 7 vokatra kosa dia 7 taona iray ihany no nofy. Ary ny omby vavy 7 mahia sady ratsy tarehy izay niakatra nanaraka ireny dia 7 taona. Ary ny salohim-bary 7 tsy nisy voasady mainy rivotra avy any antsinana dia ho 7 taona mosary. Izany dia iray efa nolazainy tamin'ny Farao teo ihany, teo hoe izay efa ataon'Andriamanitra no asehony amin'ny Farao. Indro isy 7 taona zina indrindra heran'ny Ezipta rehetra, ary manaraka izany kosa dia isy 7 taona mosare ka ho andino ny fahavokarana be rehetra teo amin'ny tany Ezipta. Ary ritra ny mosary ny tany. Ary ny fahavokarana eo amin'ny tany tsy ho fantatra
noho izany mosary maharaka azy zany fa ho mafy indrindra izany ary naveriny indroa ny nofiny Farao satria efa voatendrin'Andriamanitra izany zavatra izany ka ho tanterahin'Andriamanitra faingana. Koa ankehitriny ka Farao izaho lehilahy manan-tsaina sady hendrika hanendry azy hanapaka ny tanin'ny Ezipta. Anao izay Farao ary izy hanendry mpikarakara hitandrina ny tany sy amory ny ampahavokatra ny tany Ezipta amin'ny taonjina 7. Ary izy ireo anangona ny anina rehetra amin'ireo taona tsara ho avy ireo ka amory vary be amin'ny anaran'ny Farao ho fihinana any amin'ny tany maro ka alao hitahiry izany izy. Ary izany anina izany ho tehirizina ao amin'ny tany ho amin'ny 7 taona mosare izay ho tonga amin'ny tany Ezipta mba tsy ho simban'ny mosary ny tany. Ary sitraky Farao sy ny mpanompony rehetra izany hevitra izany. Dia hoy Farao tamin'ny mpanompony, ahita lehilahy tahaka io izay manana ny fananan'Andriamanitra ao anatin'ny vaisika. Ary hoy kosa Farao tamin'i Josefa, satria efa nampahafantarin'Andriamanitra anao izany rehetra izany dia tsy nisy lehilahy manan-tsaina sady endry tahaka anao. Koa ianao no hanapaka ny atao antranoko ary araka ny teninao no hitondrana ny oloko rehetra, ny seza fiandrianana ihany no ahalehibe ahy no ianao. Teto ry havako aby, tegna le nisy nofo zegny Farao. Mpanjaka azy io, olo lehibe amin'ny fanjakana amin'ny firenena misy roa. Ka rehefa naninofo tsy tafandraligny zegny ity Farao ty dia nizaha fataondreo boka ireo koa fa misy raha misy zegny ilagna hevitra amin'ny fanjakana, tsy maintsy le mpanolotsaigny zegny ny alaigny manolotsaigny ino ny tokony atao. Kanefa jusque moasy jiaby efa nantsoviny teo fa nikahigna teo aby jiaby fa tsisy navahy nofy io. Tsisy. Farana amin'izay agny misy lalahy hampigadragna agny mahafantatra nofy zegny agny Josefa. Kahigny nanantsoviny Josefa teo, nambara nanotanegny Josefa, anao zegny karaha mahay nofy. Hitanao Josefa? Tsy nalainy voninahitr'Andriamanitra za mahay zegny fa mbola nampodiny tsara fa tsy za mahay zegny izy fa Andriamanitra le mahay zegny fa za raha juste magnano fo, magnambara le raha volagnin'Andriamanitra aminy. Zay raha tokony atao. Ka rehefa nambarana amin'izay zegny nofy ty fa zegny ho mpanjaka ary mandry aligny mpanjaka aminazy io tsy tafandry. Fotony ampafantatra raha i Farao zegny i Andriamanitra tamin'ny fotoana io. Misy raha tsy manjary be ho avy. Ke i mpanjaka natao fitaovagna hity raha io mba hagnamezana voninahitra mpanompon'Andriamanitra, hagnamezana voninahitra Andriamanitra roho sorogna ny tompo. Ka rehefa nisy ary le raha nitranga le raha nivolagna amin'izay zegny le hoe i Josefa hoe izy fa fitsonjovan'Andriamanitra anao zegny Farao kanefa raha ny tegna izy Andriamanitra mpiakatra gradin'i Josefa koa. Hitany loatra zegny fikelezan'i Josefa hegny amin'ny fitiavagna azy. Mariny fa na dia tsy niaviny izy natao tany tampigadragna amoronana raha tsy atao afa tsisy raha tsy natao i Josefa ka ny raha tsy mety raha tsy ataony aby foroniny atao izy efa nahazo Josefa. Fa hitantsika fa Josefa tsy niala tamin'Andriamanitra. Josefa tsy nagnametsiny Josefa tsy niala tamin'ilay raha efa namitran'Andriamanitra azy fa nataony fofo. Za tsy vadika aminao. Ka tamin'ny fotoana raiky ty avy ny fotoana agnaboahan'Andriamanitra nehoan'Andriamanitra voninahitra amin'ny fiainana azy. Dia nataony tsy tafandrimandry ny mpanjaka atao tamina nofy. Tsy tafandriko ne? Avy nofy. Manontaniana tsisy mavaly mahafapo. Na avy ka nofy raiky.
tsisy navalina afa-po. Hafa ny hevitry naboakan'i Joseph ty minjay. Zegny marigny ny tegna izy ary jiaby niaraka nagniko fô zegny ny marigny. Karaha zegny ataon'Andriamanitra koa edy za edy amin'olo araiky izy ka fa ohatra itio tia izy ary tiany mifankatia mirehetsa raha be amin'Andriamanitra, hitanao fa mahavita mampiasa olo tsy ampoizinao izy. Halleluja. Halleluja. Mahavita mampiasa olo maventy tsy ampoizinao anehoany voninahitra ny fiainagnanao. Anehoany fa zany le tompony voninahitra, za mahay mieko azy ary mirapiratana voninahitra aminao i raha zegny. Karaha zegny ataon'Andriamanitra. Tegna mahavita mampiasa olo tsy ampoizinao ataony fitaovagna anehoana fa misy voninahitra hoe andeha hanomezany voninahitra anao zanany le magnaradia azy. Azontsika tegna le mandresy lahatra raha ny olo araiky efa tegna tsara fifandraisana amin'Andriamanitra, mamy fifandraisana amin'ny Jesosy koa maloha. Tegna le anao tsy tiala, tsy tianao misy raha mampisarika roroe ndraiky Andriamanitra zegny. Tsy tianao misy ilonilony zegny. Tegna ratsy koa ny fiainana maloha izy ka mbola tsisy Andriamanitra. Raha ifarao zao hitantsika teto fa mpanjaka izy. Za matoky fa zay raha tiana angatany azony. Tsisy raha mampijaly izy. Zay raha tiany hoaniny azony, zay raha tiana atao azony. Fa ino raha tsy nanagnany? Andriamanitra mahalala nofy. Le voninahitra Andriamanitra, le fahendren'Andriamanitra tsy hita aminazy. Nampiasa le madinika rio izy mba hanandratan'Andriamanitra le raiky mpanomponazy rio. Halleluja. Halleluja. Karaha zegny. Atsika zio zegny amin'ny fiainagnantsika magnaradia Jesosy rehefa tonga ny fotoagnany ary angatana amin'Andriamanitra amin'ny fanjava ty ninao. Amen. Tonga ny fotoagnan'Andriamanitra eto hitahiko anao hanomezako voninahitra mba hanomezanao voninahitra za, hanomezanao voninahitra Andriamanitra. Zava baka tena tsy ampoizinao mihitsy olo ataony fitaovagna amaliny vavikanao. Amen. Amen. Tsy ampoizinao ary tsarova ry havako aby. Reo fikelezanaigny ataontsika amin'ny fanompoakantsika Andriamanitra io. Le fikelezantsika aigny na tsy hitan'olo, le fifandraisana mamy ataonao amin'ny Jesosy io. Le fanompoanao tsara mpitiavagna ataonao an'Andriamanitra io zegny, dia izy tsy mandehandeha ho azy. Tsy very maigny izy, tsy very foagna izy ry havako aby fa hitan'Andriamanitra aby jiaby zegny. Hitan'Andriamanitra. Akajianao fô dosienao. Avy dosie raika, izy nagnano zegny eo. Akajianao fô. Avy dosie raika avy ambony tany aty. Zao raha nataondray. Avoronao tsara fô. Avoronao. Avy ny fotoagna anao raha fa hifaly feky. Saotra Jesosy. Saotra Jesosy. Raha i Joseph maloha za matoky fa nitovy nagninofy izy tafarany nibarany hoe nofinazy. Fotony niaritry raha naro mariny Joseph. Tsy vitany fianakaviana ny tsy tia raha lainy tsy tia izy. Nagnary izy efa sekamono izy feky ny raha lainy. Tsy vitan'izegny mbala nambidindreo tamin'ny natao andevo koa. Na vitany koa mbala nataony vadiny Potifara tiagna koa izy andrika farany nalefa ampigadragna. Nagnakory izy tsy nivadiky tamin'Andriamanitra. Nitôko fô, nanompo Jesosy. Fa raha amin'izay na tampigadragna tagny, na izy afy tampigadragna tagny zava baka. Mbala nisy tagnan'Andriamanitra na le sefosefo tampigadragna atao lany fagnahy. Manana fahendren'Andriamanitra lalahy ty. Hitanao zegny izy manetry tegna tia Jesosy. Tsy hitan'olo fa hitan'Andriamanitra. Fotoagna raiky teto hoe Andriamanitra agnaboako anao amizay eky tagnatin'ny lavaka nisy anao, ady nisy anao. No fifijaliana jiaby. Azontsika. No fe karaha vandy. Nivadiky mpanjaka fô tsy nahazo agnarana anazy fô efa karaha izy ny mpanjaka. Zay raha volagniny ikegny, raha ka fataony ikegny, zay raha jiaby toy atao, toy ty atao. Nagniky ny vahoaka jiaby.
fotony efa tonga ny fotoana zay agnaboahan'Andriamanitra azy amin'ny fahagagana tsy takatry ny saina. Nentsika mitandregny zao tenin'Andriamanitra zao, tsy haiko ninonao zay fa le fikelezanao aigny ataonao amin'ny Tompo, le fitiavanao ataonao amin'ny Tompo, le fanomponao an'Andriamanitra hitan'Andriamanitra izy tsy verimaigny. Amarim-paranantsika izy, alohantsika izaha tenin'Andriamanitra atao amin'ny Hebreo 9:10 vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Hebreo 9:10 vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Fa Andriamanitra tsy mariny anadiny ny asanareo sy ny fitiavana izay nasehona anareo ho voninahitry ny anarany, raha nanompo ny olona masina ianareo sady mbola manompo ihany. Ampodiko ndraiky faramparany. Fa Andriamanitra tsy mariny anadiny ny asanareo sy ny fitiavana izay nasehonareo ho voninahitry ny anarany, raha nanompo ny olona masina ianareo sady mbola nanompo ihany. Hitantsika zegny, Andriamanitra izy tsy mariny kanadiny ny asa sy ny fitiavana izay asehonareo ho voninahitry ny anarany. Tsy adignany izy, tsy adignany. Tsy raha tsy mariny izy ka agnadigno raha efa nataontsika. Tsisy adignan'Andriamanitra raha tsara nataontsika na ino. Na olo magnano raha tsy manjary oke, mijinja ny ataony, indrindra anao le magnano raha tsara. Azontsika. Na olo magnano raha tsy manjary mijinja ny ataony, izy fa tsy manjary zegny edy. Tsy manjary ka nijinjainy. Fa atsika zay magnano raha tsara zegny, izy tsy maintsy jinjaintsika fô ka le tsara ataontsika. Fa anjarantsika fô zegny maharitra amin'ilay raha. Aza reraka hozy amin'ny fagnanaovan-tsoa aza reraka amin'ny fagnanaovan-tsoa fa raha tsy reraka amin'izegny antsika hijinja valim-pitiava amin'Andriamanitra. Aza reraka. Atsika rehefa nanompo ataova ziska amin'ny farany. Atsika ka fa nanetry tegna ataova ziska amin'ny farany. Aza magnano ke eran'izegny indiniko e. Zegny ka misy matetika obolagna antsika olombelogno raha zegny. Ya, misy fetrany diniko, eran'izegny indiniko e. Fa ambesa tsara le fotoagnan'Andriamanitra tsy aninenanao mitsy miandry ny fotoagnan'Andriamanitra satria Andriamanitra tegna be fitiavagna izy. Mamaly soza rehetra mazoto mitady azy izy. Ka rehefa mazoto mitady azy anao, izy mpamaly soza mazoto mitady azy fa aza reraka amin'izegny fa izy marigny marigny amin'ny teniny izy. Anao ka fa nivolagniny hoe zay zanako sy ny asan-tanako dia adidy ny marigny anao. Na ino raha mety ologna atrenao ko, aza monimony, marigny mafy le raha atrentsika. Na aza mitory zegny izy io fo. Mafy le raha atreko ndraikindraiky ary tegna le fa izy akinina aminazy ary avake tsy mila kivy fa izy manana lalagna zay mahasoa atsika. Apodina avako dosientsika jiaby le fa nikajikajy avy tagny fa hela ity ihany nataonao. Hijoro vavolombelogno anao tegna le mijoro vavolombelogno fa tegna Andriamanitra magaga izy ary Andriamanitra mpamaly soza mazoto mitady azy fa tadiavo ary katsao mandrakariva izy, ankatoavy izy, manetре tegna eo anatrehany tiava izy, zegny tegna izy tiava izy fa izy mpamaly soza tia azy. Zegny ny tenin'Andriamanitra zay mba narosoko tamintsika tamin'ity androany ity. Andriamanitra manakariam-pahasoavagna ne agnazava izy bebe kokoa agnatintsika agny. Za tsy mahay za fa Andriamanitra niaraka tamiko teto, za matoky fa izy ampafantatra tsaratsara kokoa amintsika agny. Zegny fa tahin Jesosy atsika jiaby hivavaka zegny zany amin'izegny tenin'Andriamanitra zegny. Vavaka zegny za. Misaotra Jesosy ny afaka nanambara ny teninao teto za Tompo. Misaotra ny amin'ny fitiavanao sy famindramponao.
apetrako fenom-pelantanana anao hiteny na lefa iny nambara iny Jesosy io. Tsy mipody aminao izy iny izy ka tsy mahatanteraka ny diana azy na tongavany teto. Satria ny teny rehetra izay nalefanay ambaranay hitorianay Tompo, dia anao Andriamanitra hitsinjina agnatin'ny fon'olo tsiraikaraika atonga izy amoa avy zato-ena agnatinay. Amin'ny fiainagnanay Tompo dia oka atoky sy agnam-pitiavagna ho anao foagna izay. Ampifikira aminao tsy ala aminao izay Jesosy amin'ny fiainagnanay amin'ny lafiny rehetra. Ka apetrako fenom-pelantanana anao mba tsy esoriny devoly agnatin'ny fonay iny teny iny, fa tegna hitsiry ary tegna ho ankatoavinay amin'ny lafiny rehetra. Ho voninahitra dia ho anao rery ihany. Misaotra Jesosy raha afaka nagnambara ny teninao za ho anao rery ihany ny voninahitra. Misaotra Tompo. Amen. Saoragna an'Andriamanitra zegny raha afaka mitandregny iny tenin'Andriamanitra iny zegny atsika. Ho an'Andriamanitra rery ihany ny voninahitra. Tahin Jesosy atsika jiaby, saoragna atsika nitandregny zisky tamin'ny farany. Andriamanitra ny hitany fiainagna atsika, hikarakara izay momba atsika, hampandresa atsika amin'ny lavatra rehetra zegny. Samy tahin Jesosy atsika. Mahereza fa ho avy Jesosy tahin Tompo.